Adventist World Radio. The Voice of Hope. Radio Adventiste iraisam-pirenena. Miaraka amin'ny feo fanantenana. Izay manako any ho any, ny radio maneran-tany, ilay feon'ny fanantenana hitondra toky hazava. Ny tsiambaratelon'ny fahasambaranao dia miankina amin'ny fanekenao sy ny fahaizanao miatrika ny fiainana izay tiavinao, ary indrindra indrindra ny fikatsahanao izay tsara indrindra tao anatin'ny andro iray izay nolalovanao. Samy hafa mihitsy ny andron'ireo olona izay miferin'aina lava, manakivy sy marikivy lava, tsy mba mahay mankasitraka, raha ampitahaina amin'ny andron'ireo olona izay miramiran-dava, mitsikitsiky, tia mampahery ny hafa ary mijery ny lafy tsaran-javatra hatrany. Ny andro iray mantsy dia tsy hiverina indroa intsony. Koa izay tsara indrindra re no ataovy e! Miezaha manao izay tsy hanohana ny hafa anefa amin'izany. Ary rehefa manao izay mampifaly ny fonao ianao, dia tsarovy mandrakariva izay tena sitrapon'Andriamanitra marina. Koa rehefa samy hitady fahasambarana ihany, tsy aleo izay tena azo antoka no aleha e! Ahoana hoy ny voalazan'ny Tenin'Andriamanitra? Hoy izy hoe, Mifalia ry zatovo dieny mbola tanora ianao, ary aoka ny fonao hampifalifaly anao amin'ny andro fahatanoranao. Ka mandehana any amin'izay sitraky ny fonao sy izay jeren'ny masonao. Nefa aoka ho fantatrao fa entin'Andriamanitra hotsaraina ianao amin'izany rehetra izany. Mpitoriteny toko faha-11 ny andininy faha-9. Tsy natao ho an'ny zatovo ihany ny andefana izany teny izany fa ho antsika rehetra ihany koa. Ankizy mahay mankatò. Ankizy malagasy, mamin'Andriamanitra. Ankizy malagasy, mahomby izao tontolo izao. Manahoana daholo rankizy a! Salama tsara ve tsika rehetra? Tonga amin'ny fotoanan'ny fanomezana indray tsika. Makà aloha toerana tsara fa hihaino tantara isika. Sao an, ao anaty Baiboly ao an dia misy teny anankiray manao hoe ny zanaka tiana tsy hitsitsiana tsorakazo. Dia izao, satria mbola kely isika dia indraindray tsy takatry ny saintsika ankizy ny dikan'ireny kapoka ataon'i dada sy neny ireny. Araho anie ity tantara kely ity e! Dia ho hitanao ny valiny. Aleoko ihany voakapoka. Tantara nosoratan'i Rota Sitraky ny Aina, andrenesanao an'i Fanja, ny mpanoratra ary Nary. Ô ry Lita! Lita! Miverena haingana ianao! Aa! Vonjeo e! Andray! Vonjeo re olona e! Vonjeo fa dia tafin'ny nenay kapohana! Tena zaza mafy loha mihitsy raha ianao ity ry Lita a! Miverena hoa ianao! Aa hoa! Za hoa tsy hiverina! Andray! Lasa re izy e! Fa inona koa izao ny ataon'i Lita mihantona eny ambony hazo eny? Tadiavin'i Neny ho velesina hono aho dia lasa nitsoaka. Fa naninona indray? Nisangisangy tamin'i Bema dia vaky ny siny fasian-drano. Dia tsy hidina eny ambony hazo eny mihitsy izany Lita? Za aloha dia tsy hidina eto mihitsy e. Tsy hidina mihitsy mihitsy mihitsy? Tsy hidina mihitsy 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 aho fa eto foana. Dia, dia ahoana izany rehefa misakafo sy rehefa matory? Eto aho misakafo dia eto aho matory. Veloma izany Lita fa za ndeha hody. Eh! Aza miteniteny an'i Neny hoe eto ambony hazo aho a! Humm! Mahanahy mafy ny hoaviny iny zanako iny mihitsy aho. Sady fandainga no kifetsifetsy. Mafy loha. Edre, tian'i Fara fa tonga. Aleo aloha anontaniana izay nalehan'i Lita. Hono ary Fara? Ahoana tompoko? Nankaiza i Lita e? Izy ary ery ambony hazo ery ry neniko. Eny ambony hazo? Hum! Hazo aiza e? Hitany eny le hazo ery amoron-dalana ery. Ndry, fa nga hono izy tsy hody hisakafo ka? Eny hono izy nisakafo dia eny koa hono izy natory. Tsy hidina mihitsy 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 anie hono izy ry neny e. Izy ary niteny hoe tsy mahazo miteniteny amin'i neny an'izay misy an'azy aho. Fa inona no mampiomehy an'i neny? Mety aminy tsara eny ambony hazo eny fa avelao izy ho eny e! Aza mandalondalo eny mihitsy ry Fara a! Eny tompoko. Ary andao tsika mianaka hisakafo fa hariva ny andro. Tena manomboka noana be aho izany. Fara koa tsy mba mandalo mihitsy. Za indray aloha dia tsy hidina eto izany e! Mangatsiaka be izany. Hay! Ohatran'ny mitady ho poritra koa ary ako. Aiza ary fary? Aleo rangahy ery an-tanety foana. Tsisy midina izany eto. Ary sao dia ity hazo ity ary no misy an'ilay vorona hafahafa henoko maneno amin'ny alina ireny foana? Sady faran'izay atahorako mihitsy ny feo an'ireny a! Izay ary! Oay! Sady retsy ambony lohako retsy mihitsy! Dia ahoana? Raha vao mody aho nefa zao tonga dia voakapoka. Aleo mijanona eto ihany ka. Tsisy hatoriana koa izany vorona izany. Mahasosotra ahy. Isaky ny mba mahazo tory kely aho dia mitabataba foana izy ireo. Raha tany an-trano aho izao sady voky no mitafy lamba sady mahita tory tsara. Ssss! Aleo tapenana amin'ireto ravinkazo ireto rangahy ny sofina amin'izay tsy maheno aho. Kay! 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 Marary be ny tanako. Kay! Tsy afaka mitsangana koa aho fa marary. Kay! Marary be ny tongotro. Kay! Te hody aho. Iza izao nanatitra any an-tranonay? Oadray! Ka tsy olona ve ry tazako mitakokokoko ery akaikin'ny hazo ry e? Andraso e! Fa inona ny atao se eto amin'ity andro alina be ity ry tovolahy a? Fa angaha se tsy manana trano? Maty ary any an-tranonay aho tompoko fa tsy afaka mandeha. Tsy izany mantsy fa natory teo ambonin'ity hazo ity aho dia nianjera dia folaka ny tongotro sy ny tanako. Mahagaga izany. Fa aiza iny mipetraka e? Atsy ambadika kely atsy tompoko. Andao ary fa ho babeko se e. Dia se zany no manoro ny lalana a? Hum. Zay fa nody Lita. Andraso aloha vohaina. Oay, manahoana tompoko? Fa naninona? Enao angaha no renin'ity zazalahy kely ity? Eny tompoko, za no reniny. Hanatitra azy fotsiny aho fa nenjera avy eny ambony hazo izy dia folaka hono ny tanany sy ny tongony e! Ie Misaotra betsaka re tompoko fa dia sahirana ianao e! Ao, ao apetraka eto izy re, azafady indrindra re tompoko ô! Aa tsy isaorana re ry madama fa dia mirary fahasalamana ho an'i se e! Misaotra tompoko. Mandra-pihaona ary e! Veloma re tompoko dia mamerina ny fisaorana hatrany e! Eny re madama ô! Aiza no marary anao izao ry Lita? Ato amin'ny tanako ato dia ny tongotro ihany koa marary. Hitan'i Neny mivoto. Andraso aloha hakana rano mafana mba hanorana anao e! Naleko ihany voakapoka toy izay nianjera avy eny ambony hazo. Nanahoana izay ianao ry Lita? Efa sitrana ny tanako ry Neny fa ny tongotro sisa no mbola mivoto a! Orina indray mandeha angamba sisa io dia sitrana e! Neny ô! Ahoana e? Mifona Neny a! Raha tsy nitsoaka aho izao dia tsy ohatr'izao mihitsy. Ary mino aho fa tena marary mihoatra noho ny kapoky Neny izao mahazo ahy izao. Tsy handaingalainga intsony aho Neny a! Sady tsy ho mafy loha intsony koa. Tsara rehefa tsapanao ny tsy fetezan'ny zavatra ataonao e! Ary tadidio tsara ry Lita a, fa fitiavana anie ny antony ikapohako anao e! Satria tsy tiako hanana toetra ratsy ianao fa manimba ny fiainanao ireny. Za ve nahalala ry Neny a? Neveriko fa tsy tia mihitsy Neny satria be desin'iny foana aho. Hay ve ka fitiavana ireny e! Tsy hanao tsony an'iny aho. Tiana tsy hanao tsony aho. Eny re e! Dia ity, ity ny sakafonao. Oay! Sady sakafo tena tiako indrindra no nataon'i Neny. Misaotra Neny a! Oe! Fisaorana re e! Isika ihany koa rankizy matetika dia manao toy izay nataon'i Lita. Rehefa voakapoka isika dia lasa mandositra na midongy tsy mety misakafo, tsy manao raharaha, na koa mihevitra hamaly an'i Dada sy Neny mihitsy aza. Tsarovy anefa fa diso sy meloka eo anatrehan'i Jesosy isika raha manao izany. Tsy hoe tsy tiana ange akory tsika raha bedesina sy voakapoka matetika raha misy tsy mety ataontsika e! Na koa tsika mieritreritra hoe isika no ratsy sy maditra indrindra fa tena fitiavana ary mahasoa antsika mihitsy ny antony hikapohana antsika mba hananantsika toetra tsara any aoriana any. Ka manomboka izao rankizy a, raha tsy tiantsika ny ho bedy sy ho voakapoka intsony dia ankatoavy tsara ny tenin'i Dada sy Neny, fa rehefa mankatò isika dia ho faly izy, ary indrindra indrindra ho faly Jesosy satria zaza hendry isika. Dia mametraka mandra-peona manaraka indray an! Antoko-mpihira Arkanjely. ianao. Avia aty, modia aty, fa mbola tiako ianao. Ankoatry ny fihainoana amin'ny alalan'ny podcast dia azonao atao ny mihaino ny fandaharan'ny radio AWR sampana teny malagasy amin'ny alalan'ny Facebook isan'andro amin'ity pejy ity. AWR, feon'ny fanantenana. Menatra raiko ô, noho ny otako. Rotika, potika izany nofoko. Menatra, menatra ho ka tsy te hody ihany, nefa ho aiza, hankaiza moa? Menatra raiko ô, noho ny otako. Rotika, potika izany nofoko. Menatra, menatra ho ka tsy te hody ihany, nefa ho aiza, mba hankaiza, hankaiza moa? Noraisina ho ny tanako, ka hoy ianao hoe mangina, avia aty, modia aty, fa tsy afoko ianao. Avia aty, modia aty, fa mbola tiako ianao. Noraisina ho ny tanako, ka hoy ianao hoe mangina, avia aty, modia aty, fa tsy afoko ianao. Avia aty, modia aty, fa mbola tiako ianao. AWR manolotra ho anao. Ilay feo fanantenana. Drafitr'Andriamanitra ho an'ny fiainanao. Izay indray ny lohahevitra izay iarahantsika mandray fampaherezana amin'ity anio ity. Milohan'ny hidirantsika amin'izay fiaraha-mianatra izay dia manasa anao mba hiaraka hanondrika ny lohanao miaraka aminay fa hivavaka isika. Rainay izay any an-danitra o, misaotra anao izay noho ny tombon'andro sy ny fahasoavana izay tsy hay voatanisa ary tsy tratry ny saina omenao anay isan'andro. Mangataka famelan-keloka aminao izahay. Diovy izahay ho afa-pahotana dia dio. Mangataka ny fanazavan-tsaina avy amin'ny Fananao Masina ihany koa raha hiara-hianatra ny Teninao. Handray fampaherezana avy amin'izany Teninao izany ahafantaranay ny sitraponao eo amin'ny fiainanay. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Asa raha fantatrao fa mialoha lavitra ny nahaterahanao no efa namolavolan'Andriamanitra drafitra manokana ho an'ny fiainanao, ho an'ny fiainan'ny tsirairay amintsika. Dia drafitra hitondra fahasambarana marina izany. Tsy sandoka fa tena marina ary maharitra, tsy eto amin'ity tany ity ihany fa mipaka hatrany amin'ny mandrakizay. Izao indrindra no voalazany ao amin'ny Jeremia toko faha-29 andininy faha-11. Jeremia toko faha-29 andininy faha-11. Fa Izaho mahalala ny hevitra iheverako anareo, hoy Jehovah, dia hevitra hahatonga fiadanana fa tsy loza, mba hanome anareo fanantenana ny amin'ny farany. Rehefa mivavaka ianao, mangataka zavatra anankiray fantatrao fa mahasoa anao amin'Andriamanitra, dia asa raha voatsikaritrao fa tsy ilay vavaka tena angatahanao, ilay zavatra tena angatahanao no omen'Andriamanitra avy hatrany. Miandry fotoana izany, mety aman-taonany mihitsy aza, ary mety tsy homeny mihitsy aza fa zavatra hafa tsara lavitra noho izany no omeny anao. Fa aoka hatoky azy. Na io omeny anao, fa omeny anao amin'ny fotoana mahamety azy indrindra. Ary ny valim-bavaka voalohany omen'Andriamanitra anao dia ny fanomanana anao. ho afaka mandray ilay valim-bavaka. Mba hitondra soa ho anao tokoa ilay zavatra izay notadiavinao. Ary izay fotoana andrasana izay, hitaizan'Andriamanitra anao mba ho afaka mandray valim-bavaka no araraotin'i Satana. Aty amiko, hoy izy, afaka manome anao avy hatrany aho, tsy miandry fotoana. Lazainy mihitsy aza fa toy ny mampifilafila anao Andriamanitra. Tsia, Andriamanitra dia mahalala ny hevitra iheverany anao. Hevitra tonga fiadanana fa tsy loza, mba hanome anao fanantenana ny amin'ny farany. Ny safidinao no hahatanteraka eo aminao sy ny fiainanao ny drafitra efa nomanin'Andriamanitra ho anao na tsia. Manao ny fomba rehetra Andriamanitra mba hahalalanao ny drafitra novolavolainy ho an'ny fiainanao. Jesosy dia niaina tamin'ny fiainana voarafitr'Andriamanitra, fiainana efa voasoritra zato taona talohan'ny nahaterahany. Inona re ny tsiambaratelony nahatonga azy ho afaka miaina tamin'izany? Nifidy ny hitoetra teo ambany fitarihan'Andriamanitra hatrany hatrany Jesosy. Nifidy ny hitoetra teo ambany fitarihan'Andriamanitra Jesosy. Satria natoky izy fa izany no drafitra tsara indrindra azo antoka ho azy. Ary niverimberina tao an-tsainy mandrakariva izany drafitr'Andriamanitra ho an'ny fiainany izany. Izao no nambaran'i Kristy indray nandeha ao amin'ny Jaona toko fahavalo andininy fahavalo amby 20 sy ny faha-29. Jaona toko fahavalo andininy fahavalo amby 20 sy ny faha-29. Hoy Jesosy, Rehefa asandratrareo ny Zanak'olona, dia ho fantatrareo fa Izaho no Izy. Ary tsy manao na inona na inona ho Ahy Aho, fa araka ny nampianarin'ny Raiko Ahy no ilazako izany zavatra izany. Ary izay naniraka Ahy dia eto Amiko, tsy nandao Ahy ho irery Izy, satria Izaho manao izay sitrany mandrakariva. Izay no tsiambaratelon'i Jesosy nahatonga ny drafitr'Andriamanitra ho zava-misy niainany ary nahatonga azy ho mpandresy tamin'ny asa izay nataony teto amin'ity tany ity. Any an-danitra izy amin'izao fotoana izao efa nitsangana tamin'ny maty. Tianao ve ny hahita ny tena fahasambarana marina, hahita ny fahombiazana eo amin'ny fiainanao eto amin'ity tany ity, izay hanomana anao amin'ny fiainana mandrakizay? Fantaro sy ekeo ny drafitr'Andriamanitra ao amin'ny fiainanao. Fantaro sy ekeo, tahaka ny naneken'i Jesosy an'izany, ny drafitr'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao. Efa tao anatin'ny drafitra nataon'Andriamanitra mialoha ny fiainana maha-olombelona an'i Jesosy. Talohan'ny nahaterahany sy ny fiainany tety an-tany ary ny fitsanganany tamin'ny maty sy ny niakarany tany an-danitra, efa tao anatin'ny drafitr'Andriamanitra. Manana drafitra ho an'ny olombelona tsirairay koa Andriamanitra. Manana drafitra ho anao manokana io Andriamanitra. Fantany ny fomba mety indrindra, ny tsara indrindra ahazoanao izay mahasoa anao ary irin'ny fonao lalina indrindra. Aza manaiky ho rebireben'i Satana ianao hifidy fomba hafa, fa ilay Andriamanitra namorona sy maty nisolo anao rehefa nanota ianao no mahalala ny tsara indrindra ho anao. Dia tomoera aminy, aza miala aminy, dia ho tanteraka ny drafitra kasainy ho an'ny fiainanao. Indray mandeha dia nisy tovolahy anankiray antsoina hoe Rakotoray. Tany am-boalohany dia tsy mbola azon'i Rakotoray antoka tsara izany hoe hanaiky ny drafitr'Andriamanitra eo amin'ny fiainany izany. Tsy fantany akory aza izany. Fa rehefa niatrika fanapahan-kevitra lehibe irery izay miankina aman'aina teo amin'ny fiainany izy, ary tsy maintsy nandray fanapahan-kevitra momba an'izay tokony ho ataony, dia tapa-kevitra hikatsaka ny tari-dalana avy amin'Andriamanitra tamim-bavaka. Tsy inona moa izany fanapahan-kevitra lehibe tsy maintsy hanaovany safidy izany fa ny taranjam-pianarana sy ny sekoly hianarana an'izany. Nivavaka tamin'ny fony rehetra nandritra ny andro maro izy, ary niezaka nihaino sy namantatra izay mety ho valin'izany avy amin'Andriamanitra. Nisy safidy roa teo anoloany. Ny safidy voalohany dia nantsoiny hoe safidy A. ary ny faharoa nantsoina hoe Safidy B. Niankina manontolo tamin'ny fifehezan'Andriamanitra ny toe-javatra fotsiny nataony. Dia ny safidy B no noraisiny. Tatỳ aoriana kely anefa vao tena hitany nazava tsara ny antony nahatonga azy nandray ny safidy faharoa nantsoiny hoe safidy B fa tsy ny safidy voalohany nantsoiny hoe safidy A. Nifidy ny hiditra tao amin'ny oniversite anankiray mantsy izy, oniversite izay sady tsy mandany vola kokoa ary sady lehibe no tsy manavakavaka. Taoriana kelin'ny nanombohan'ny fianarany tao amin'ity oniversite ity no nifankazarany tamin'ireo Kristianina mahafinaritra tao anatin'ny fikambanana antsoina hoe Campus Crusade for Christ, izay azo adika tsotra hoe mpanao asa fitoriana ho an'i Kristy eo anivon'ny oniversite. Mpianatra ihany izy ireo, fa nifidy hijoro vavolombelona eo amin'ny fiainany, eo amin'ny asany ary ny fitoriana filazantsara eo anivon'ny oniversite. Ny fidiran'i Rakotoray tao anatin'izany fikambanana izany dia tena nanova tanteraka ny fiainany. Nanova tanteraka ny fiainany. Tao anatin'ny roa taona monja. Eto dia tsetsatsetsa tsy aritra no ametrahana fanontaniana ho antsika ao anatina fikambanana izay mitonona anarana ho kristiana na koa manao asa kristiana, na antoko mpihira izany, na fikambanana mpanao asa soa izany, na fiangonana. Mipetraka ny fanontaniana, mba mitondra fiovana tsara eo amin'ny fiainanao ve sy ny fiainan'ireo ray tarika aminao ny maha mpikambana anao ao anatin'izany tarika izany sa sanatria elobe fialokalofana fotsiny ny anarana hoe kristiana entin'ilay fikambanana? Tsetsatsetsa tsy aritra ho fampieritreretana iny. Fa eto ho an-dRakotoray dia nanova ny fiainany ny fidirany tao anatin'ilay fikambanana. Dia rehefa nanao jery todika ny fiainany i Rakotoray amin'izao fotoana izao dia mahatsapa mazava tsara fa tamin'ny fotoana niatrehiny fanapahan-kevitra lehibe teo amin'ny fiainany Hisafidy izay taranjam-pianarana sy sekoly ianarana an'izany, tamin'izay fotoana izay dia Nisy hery nanosika azy hikatsaka tari-dalana avy any ambony. Ary tamin'izay fotoana izay no nanokafan'Andriamanitra ny sehatra vaovao tanteraka teo amin'ny fiainany, ahafahan'Andriamanitra naneho tamin'ny mazava tsara ny drafitra nataony ho an'i Rakotoray. Ny fidirany tao anatin'ilay oniversite dia nanamora ny fidirany ihany koa tao anatin'ilay fikambanana kristianina, tanora kristianina mpitory ny filazantsara eo anivon'ny oniversite, ary tao anatin'izay no nahitany mazava ny drafitr'Andriamanitra ho an'ny fiainany. Matetika Andriamanitra dia mametraka ny olona anankiray eo amin'ny toerana izay tsy maintsy ianteherana aminy manontolo noho ny fanapahan-kevitra lehibe mihatra aman'aina izay tsy maintsy raisina. Ary izany no fomba anankiray hanokafan'Andriamanitra anefa ny masom-panahin'ny olona anankiray hahita ny drafitr'Andriamanitra ho an'ny fiainany, dia drafitra hitondra fiadanana fa tsy loza. Ary ianao, ahoana no ahafantaranao ny drafitr'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao re? Mba fantatrao ve fa Andriamanitra dia mitari-dalana ny olona tsirairay amin'ny alalan'ny fomba maro samihafa mba hahitany ny drafitr'Andriamanitra ho an'ny fiainany? Tsy mbola diso aoriana loatra ianao na firy taona na firy taona ianao amin'izao fotoana izao. Afaka manazava tsara ny sainao Andriamanitra hahita ny drafitra nataony ho an'ny fiainanao. Manasa anao ary izay tsy ho diso fotoana ny fiarahantsika mianatra amin'ny manaraka mba hahitanao amin'ny fomba mazava tsara ny drafitr'Andriamanitra ho an'ny fiainanao manokana. Amen. Hanitra Kristy. Andriamanitro, Ianao mahafantatra ny ao am-poko ao. Ainao avokoa na dia tsy misokatra ireto molotro. Izay faniriako fantatrao. Ireo sentom-poko hitanao. Na izay miafina indrindra dia miharihary ho aminao. Raha misy zavatra tadiaviko nefa tsy mahasoa ny ho aviko, Tompo ô, sakano tsy ho tanteraka fa ekeko izay sitrakao. Andriamanitro, faniriako lalina ny handova tany vao. Ny ampitsoko sy ny androm-piainako ankiniko aminao. Fa Ianao no mahafantatra izay hevitra heveranay. Ny safidy raisiko rehetra dia apetrako eo an-tananao. Raha misy zavatra tadiaviko nefa tsy mahasoa ny ho aviko, Tompo ô, sakano tsy ho tanteraka. Fa ekeko izay sitrakao. AWR. Izay ilay onjan'ny fanantenana. Izay faniriako fantatrao. Ireo sento-poko hitanao. Na izay miafina indrindra dia miharihary eo aminao. Izay faniriako fantatrao. Ireo sento-poko hitanao. Na izay miafina indrindra dia miharihary eo aminao. Dia miharihary eo aminao. Tanora mandray andraikitra. Mitondra fanantenana. Toy ny fary lava vany ny fiarahabana, tsy mety lany hamamiana. Dia manolotra fiarahabana mamy antsika tanora rehetra indray izay manaraka izao fandaharana izao. Hiaraka handray lesona amin'ny alalan'ity tantara ity isika, koa manasa anao haharitra hihaino hatramin'ny farany. Mahakasika ny fiomanana amin'ny fanambadiana ny dinidinintsika androany. Mahaliana izany an! Ankafizo ary e! Lala! Lala! Hum! Andraso kely vetivety fa mba misy resaka tiako atao amin-dry e! Resaka inona fa maika ary Tiana a! Tsy azo ampiandrasina amin'ny manaraka angaha izany ka! Aa! Mbola ela be izany amin'ny manaraka izany fa henoy vetivety moa izahay e! Chut! Antokaina anie izy ity e! Ka teneno haingana ary e! Izao ary e! Lala, tiako ndry dia alaiko vady. Inona tsara hoe ry Tiana? Zany e! Ko raha tsy kilalao izy tiako. Tena marina anie zany e! Hum, ndry koa ne dia fa mody vanona fotsiny e! Sa tsy marina izany? Tiana a! Ahoana ry dada? Eo ambony latabatra io misy zavatra nampanaterin'i Lala ho an'i lahy. F'angaha hono izy tsy ho aty indray ka? Ee, tsy nanadihady mikasika an'izany aho e! Fa io fotsiny no nampitondrainy dia hoy izy hoe amin'ny manaraka hono izy tena manokana fotoana be mihitsy. Tsy azoko. Izy no nanolo-kevitra dia izy indray no mamotsitra? Ka tsy afaka izy izany e! Hein! Ka toa ohatran'izany foana anie ilay izy ry dada e! Manasa ahy hisakafo tany an-tranony izy. Inona no nataony? Composé teny an-tsena no narosony ahy. Dia nengavingaviany koa aho hoe mba handeha hanaty baraina amin'ilay namanay vao tera-bao. Vary tany amin'ny hotely no novidiany dia iny no naterina tany fa tsy nahavita nahandro hono izy. Ee, ka tsy manam-potoana kosa izy izany leroa a! Izao indray ko, izy miangavy ahy mba hampianatra anglisy azy. Moa tsy ny boky no nalefany fa izy tokony hianatra tsy hita? Nanjavona! Ka efa mahay anglisy kosa angamba izy ko! Mba efa lehibe ihany nefa toa tsy matotra mihitsy ka. Fa hono tokoa letsy. Alain'i lavady angaha moa izy iny? Raha ny eritreritro aloha dia izay. Nefa. Nefa ahoana letsy? Tsy mazoto angaha izy sa. Tena mazoto izy. Fa za no toa. Tiana a! Oh. Roviana ihany no atao ny raharahantsika e! Nga ianao tsy haka vady handray ka! Tiako ianao ry Lala kanefa hatreto aloha mbola tsy vonona hiatrika tokantrano raha ny fahitako anao izao ka. Tiana a! Toa tsy valianao ahy e! Ah ah ouais, azafady, ahoana hoy ianao? Raha azoko tsara zany de hiala elah io. Tsy hoe te hiala aho, fa ataoko ahoana kosa moa ry dada ny any ambady olona tsy mahay ny fiainan-tokantrano a! Tsy za ihany no voa mafy amin'izany e! Jereo anie nareo sy Neny e, mifanentana tsara ery! Neny a miandraikitra ny tokantrano, Dada tsy mialangalana, ny fahaizana mitantana sy ny fahaiza-mandamina amin'izany manginy fotsiny. Ohatranareo izao ihany izay taloha letsy a! Zany? Hum, fa saingy tsy niditra tamin'izany fanambadiana izany aloha raha tsy efa nahay tsara an'ireo andraikitra takian'ny fiainana tokantrano andavanandro. Izay mihitsy mantsy! I Lala tena mbola lavitra ka! Aleoko ry dada mitady vehivavy hafa vonona ka! Io moa lesy safidin'lah ihany a! Fa zao ny ahy ny teniko e! Hoe ahoana ry dada? Hatreto aloha, na elah miteny io, na i Lala dia samy mbola tsy tokony hanambady. Mila fahamatorana ara-tsaina sy ara-pihetseham-po ny fanambadiana anaka. Fa tsy hoe. Taitaitra eo dia alaiko vady ranona na ranona fa manja kely. Dia hita indray hoe hafahafa iny dia elana. Ka zao letsy a. Eny tompoko. Diniho ambony dia fakafakao tsara vao mandray fanapahan-kevitra. Sao dia sady mandratra ny hafa elah no manimba tena. Raha ny hevitr'i dada zany dia tsy tokony hanambady ah. Afaka manambady elah rehefa vonona tsara eo amin'ny fiainan-tokantrano. Rehefa tsy miovaova hevitra intsony, rehefa matotra ara-pitondran-tena sy ara-pitantanam-bola ary afaka mifehy ny tokantrano araka ny tokony ho izy. Miarahaba antsika tanora rehetra. Misy lesona hatrany moa raisintsika amin'ireny tantara izay alefa eto amin'ny onjam-peo ireny. Ny fiomanana milohan'ny hidirana amin'ny tokantrano dia zava-dehibe mihoatra noho ny mariage. Ny fahombiazana rehetra mantsy mety ho azo ao anatin'izany tokantrano izany dia miankina amin'ny fanabeazana noraisintsika talohan'ny nidirana tamin'ilay tokantrano, fony tsika mbola tsy nanambady. Anisan'ny zavatra tsy maintsy itaizana ny tanora ary tsy tokony hiandrasana ray aman-dreny velively ny fahaizana mikarakara tokantrano. Fomba fitenenana miverimberina ny hoe tsy tokony hanambady mihitsy raha tsy efa mahay tsara ireo karazana andraikitra takian'ny fiainana an-tokantrano amin'ny andavanandro. Ao anatin'izany ny fahaizana mandro sakafo, ny fahaizana mandamina trano, manomboka amin'ny fandaminana an'io fandriana hatorianao io. Ianao ve no mandamina an'io sa ny ray aman-dreninao sa ny mpanampy? Ilainao izany. Ao koa ny fahaizana mitantana ny vola. Ilain'ny tanora ohatra ny mahafantatra fa ny renivola dia tsy natao ho ampiasaina mihitsy. Atao sahala amin'ny tsy misy izany raha amin'ny fomba anankiray tiany hitenenana azy. Fa ny mampitombo izany no nasaina hataontsika. Tsara ny manazatra antsika ankizy sy tanora Dia ny mbola kely isika ny amin'ny fitantanana ny vola izay omen'Andriamanitra antsika. Raha vao tonga ny vola eo am-pelatanana na ohatrinona na ohatrinona izany ka nomena anao dia esorina aloha ny ampahafolony natao an'Andriamanitra izay. Dia atokana ihany koa ny fanatitra. Ny ambiny dia tsy maintsy tantanana araka ny tokony ho izy ihany koa. Ilaina ihany koa ny manao tahiry. Raha mbola kely isika dia efa mizatra amin'izany dia hahita fahombiazana rehefa tafiditra any an-tokantrano. Betsaka ohatra ny ankizy izay mitahiry amin'ny ampahany ny vola izay omen'ny ray aman-dreniny azy. Rehefa atambatra ireny vola ireny dia malalaka tsara ny fampiasana azy rehefa tonga ny fotoana fialan-tsasatra. Afaka mifidy izay toerana tiana aleha izy arakaraka ny vola voaangona. Izay dia efa tombontsoa azo sahady raha mbola kely. Eo koa ny fahaizana mifehy ireo fahaiza-manao fototra ao an-tokantrano, indrindra ho an'ny zazalahy, eo amin'ny fiezahana hanamboatra izay karazana simba madinidinika ao an-tokantrano ao. Raha simba ny kiraronao ohatra, Tsy voatery ho entinao any amin'ny mpanao kiraro. Zavatra mety ho vitanao izany raha mividy lakôly ianao na mividy fitaovana ahafahana manjaitra azy. Rehefa tena tsy tafavoakanao mihitsy vao entina any. Ny zavatra madinidinika ohatran'izany dia misy dikany lehibe raha mitambatambatra rehefa tonga amin'ny fotoana tsy maintsy hidirana amin'ny tokantrano ianao. Ny ankizy zatra nampihantaina, tsy zatra nanasa lamba, tsy zatra miantsena, tsy zatra manasa vilia, tsy zatra mampirin-trano, tsy zatra mampirina ny fandriana izay natoriany akory dia fantatra fa hahita olana hatrany hatrany rehefa tonga ao an-tokantrano. Manjary miferinaina izy. Ny zavatra anankiray tiana hotsindriana ihany koa dia ity, ilaina ny fahamatorana ara-tsaina sy ara-pihetseham-po mialohan'ny hidirana amin'ny tokantrano. Efa noresahana teto izy ity fa tiana ny hanamafisana azy. Mety ho manam-pahaizana be ianao, mety manam-bola be, tsy midika izany fa efa manana ny fahamatorana ara-tsaina sy ara-pihetseham-po hidirana amin'ny tokantrano ianao. Andeha haka ohatra isika. Raha mbola kely ohatra ny ankizy. no asainao misafidy vola 20 ariary sy ny vola 1000 ariary, iza amin'ireo no raisiny? Ilay 20 ariary no fidiny. Fa rehefa lehibe kosa izy no asainao misafidy amin'ireo vola ireo, dia ilay 1000 ariary no fidiny. Ary ho lazainy hoe adala aza ireo zaza mbola zandriny izay mbola misafidy ny vola 20. Tsotra ny zavatra tiana ambara amintsika. Ny antony itiavana olona anankiray amin'ny fahenina ambin'ny folo taonanao dia tsy hitovy mihitsy amin'ny antony itiavana olona anankiray rehefa eo amin'ny faharoa amby 20 taonanao ianao. Ary mbola hiova indray aza izany rehefa miakatra kokoa ny taonany eo amin'ny fahadimy amby 20 taona eo. Tsy hitovy velively satria efa nanjary nihamatotra ny safidinao dia izay no mahatonga ny antony itiavanao koa tsy hitovy velively. Raha mbola tanora ny olona, eo amin'ny faha 15 taonany eo, ny vehivavy indrindra indrindra faha 16 taonany, dia ny zavatra ivelany no tena manintona azy amina olona anankiray. Fa rehefa mihamatotra izy dia tsy ampy ho antony hiarahana amin'ny olona anankiray intsony ny fisehoana ivelany. Fantany fa ilaina ny mijery ny lafiny ara-toetra. Tsy tsara araka izany ny mivoady mialoha amin'ny olona anankiray heverinao fa tianao fatratra hoe ho alaiko vady ianao, tena ho alaiko ianao ary ianao no hiaraka amiko mandrakizay, kanefa ny fahamatorana anananao amin'izay fotoana izay dia mbola tsy ampy ahafahanao mivoady tahaka an'izany. Rehefa miady hevitra ianao, ny fonao ve no miady hevitra sa ny sainao? Rehefa tezitra ianao, hainao ve ny mifehy ny vavanao sa izay teny rehetra tonga ao an-tsainao dia avoakanao avokoa? Izany no ahafahanao mandanjalanja ny hoe efa matotra ve za sa tsia. Ny tanteraka tsy misy fa misy fatram-pahamatorana izay tsy maintsy ilaina milohan'ny hidirana amin'ny tokantrano. Ohatra vitsy ihany ireo izay ahazoanao misedra ny fahamatoranao. Tafiditra amin'ny fahamatorana koa ohatra ny fahafahana manao planina amin'ny ho avy, ny fahaizana mijery lavitra, ny fahaizana mandanjalanja mialohan'ny handraisana fanapahan-kevitra anankiray inona no mety ho vokany, ny fahaizana mametraka amin'ny toerany izay tokony ho laharam-pahamehana, sy ny sisa sy ny sisa. Ampy indray izay aloha mba hahafahantsika manohy ny fifanakalozan-kevitra amintsika samy tanora fa dia manao mandra-pihaona vetivety indray ny zokinao Elion Andriamitansoa. E! Milohan'ny handraisanao fanapahan-kevitra dia fantaro aloha izay mety ho vokany. Tsy misy tsara sahala amin'izany hoe vonona izany amin'ny zavatra rehetra. Sa ahoana hoy ianao? Indrindra moa amin'ity resaka fanambadiana ity. Koa dia isaorana ny namana Elion nitondra izany torohevitra mahasoa izany ho antsika tanora. Tsarovy fa tsy fiafaran'ny fiainana ny fidirana amin'ny fanambadiana, fa eo vao manomboka ny tena fiainana. Misy tononkalo iray manao hoe, Ny lanitra ve no tadiavina sa ny helo izay mahatsiravina? Ao amin'ny fanambadiana no valin'ny fanontaniana. Koa dia aleo ary miomana tsara mba tsy hisian'ny nenina any aoriana any. Apetraho mandrakariva amin'Andriamanitra ny fanapahan-kevitra rehetra tianao atao. Dia avelao Izy hanampy anao hanao ny tsara indrindra eo amin'ny fiainanao. Hisaraka vetivety indray àry isika, koa dia manome fotoana anao amin'ny manaraka indray raha sitrapon'Andriamanitra, ny namanao Fanja Niaina no nanatontosa ny fandaharana ho antsika tanora teto androany, niaraka tamin'i Nary Tiana nisahana ny lafiny teknika. Tompon'andraikitra Elion Andriamitansoa. Veloma ô! AWR. Téléphone. 034 06 797 62. Fa ny teninao no fahamarinana. Tari-dalana manokana fianarana Baiboly avoakan'ny Fiangonana Advantista maneran-tany. Iarahanao amin'ny Radio Feo Fanantenana. Mino izahay fa salama sy finaritra ianao. Ireo faminanian'ny Testamenta Taloha momba an'i Jesosy, fizarana faharoa. Izay indray no lohahevitra iarahantsika eto androany. Manasa anao aho ndao hivavaka isika. Rainay izay any an-danitra ô, misaotra sy midera anao izahay fa mendrika indrindra izany ianao. Ireto indray izahay mangetaheta ny fahamarinana, manantena izahay fa hovokisanao ka hanova anay tokoa anie izany. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Hoy Jesosy tamin'ireo mpitondra fivavahana, Dinihonareo ny soratra masina satria ataonareo fa ao aminy no anananareo fiainana mandrakizay ary ireny no manambara ahy. Jaona toko 5:39. Fanambarana sahy tokoa izany izay nilazany ny tenany. Samy manana ny heviny ny olona, fa misy mpandinika sasany milaza fa faminaniana an-jatony ao amin'ny Testamenta Taloha no tanterak'i Jesosy avy any Nazareta. Na firy na firy anefa izany dia efa mampitolagaga sahady ny hoe misy olona iray mahatanteraka na dia vitsy monja amin'ireo fotsiny aza, mainka moa fa izy rehetra. Tsy isalasalana fa efa voalaza mialoha ao amin'ny Testamenta Taloha ny nahaterahan'i Kristy sy ny fiainany ary ny fahafatesany, izay porofo mahagaga ny maha-Mesia an'i Kristy, ilay nandrasana. Imbetsaka no iresahan'i Jaona ny amin'ireo andalana avy ao amin'ny Testamenta Taloha ireo mba hanazavany ny hoe iza moa Jesosy ary koa nahoana isika no tokony hino azy sy hanaiky ny famonjena atolony. Andeha isika hamaky andalan-tsoratra masina mifandrindra ao amin'ny soratra masina indray, Testamenta Vaovao mifandrindra amin'izay voalaza ao amin'ny Testamenta Taloha, izay manaporofo fa nahatanteraka ny faminaniana ny fiainan'i Jesosy Kristy. Vakintsika voalohany ny Jaona toko faharoa ambin'ny folo andininy fahatelo ambin'ny folo, izay mifandrindra amin'ny Salamo faha-118 dia ny andininy faha-26. Jaona toko faharoa ambin'ny folo andininy fahatelo ambin'ny folo mifandrindra amin'ny Salamo faha-118 andininy faha-26. Vaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy, Dia naka sampan-drofia ka nivoaka hitsena azy sady niantso hoe, Hosana! Isaorana anie Mpanjakan'i Israely, ilay avy amin'ny anaran'i Jehovah! Hotahiana anie izay avy amin'ny anaran'i Jehovah! Avy ao an-tranon'i Jehovah no hitsofanay rano anareo. Andininy manaraka, ny Jaona toko faharoa ambin'ny folo, andininy faha-14 sy ny 15, Jaona toko faharoa ambin'ny folo, andininy faha-14 sy ny 15, izay mifandrindra amin'i Zakaria toko fahasivy andininy fahasivy, Zakaria toko fahasivy andininy fahasivy. Amin'ny anaran'i Jesosy. Ary Jesosy nahita zana-boriky anankiray, dia nitaingina azy, araka ny voasoratra hoe, Aza matahotra, ry Ziona zanakavavy, indro avy ny mpanjakanao mitaingina zana-boriky. Mifalia indrindra, ry Ziona zanakavavy, manaova feo fifaliana, ry Jerosalema zanakavavy, indro ny mpanjakanao avy ho anao. Marina izy sady manam-pamonjena, malemy fanahy sady mitaingina boriky, dia zana-boriky tanora. Manaraka, Jaona toko fahatelo ambin'ny folo andininy fahavalo ambin'ny folo, Jaona toko fahatelo ambin'ny folo andininy fahavalo ambin'ny folo, izay mifandrindra amin'ny Salamo faha-41 andininy fahasivy. Salamo faha-41 andininy fahasivy. Amin'ny anaran'i Jesosy, tsy milaza anareo rehetra aho, fa fantatro izay nofidiko, fa mba hahatanteraka ny soratra masina hoe, Izay homana ny mofoko no nanangana ny ombelahy tongony hamely ahy. Eny, ny sakaizako, izay mahatoky ahy sady nihinana ny haniko no nanangana ny ombelahy tongony hamely ahy. Andininy farany mifanaraka dia ny Jaona toko faha-19 andininy faha-37. Jaona toko faha-19 andininy faha-37 izay mifandrindra amin'i Zakaria toko faha-12 andininy faha-10, Zakaria toko faha-12 andininy faha-10 sy ny Zakaria toko faha-13 andininy faha-6. Zakaria toko faha-13 andininy faha-6. Amin'ny anaran'i Jesosy. Ary hoy koa ny teny iray ao amin'ny Soratra Masina, Hijery izay nolefoniny izy. Ary haidiko amin'ny taranak'i Davida sy amin'ny mponina any Jerosalema ny fanahin'ny fahasoavana sy ny fifonana, ka hijery Ahy izay nolefoniny izy, ary hisaona azy toy ny fisaonana zanakalahy tokana izy, sady halahelo azy toy ny fahalailovan'ny olona ny lahimatoany. Dia hisy hanao aminy hoe. Ka inona itony ratra amin'ny tananao itony? Dia hovaliany hoe, Naratra tao an-tranon'ny sakaizako ireny. Raha mbola eto an-tany isika dia tsy maintsy misy fahavalo hanozongozona ny finoantsika an'i Jesosy Kristy. Tandremo, aza miditra amin'ny ady hevitra miankina amin'ny faharanitan-tsainao fa ny soratra masina vakiana am-panetren-tena sy eo ambany fitarihan'ny Fanahy Masina irery ihany. Hiara-hivavaka isika. Rainay izay any an-danitra ô, misaotra noho ny teninao mampiorina anay ao amin'i Kristy famonjena anay. Ampitero ao aminay ny fanahinao mba hitarika anay amin'ny lalanao irery ihany ka afaka hiteny izay fa fantatray izay inonay. Dia misaotra anao mamaly izany vavaka izany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen. Heritage Singers. There's a lighthouse on the hillside that overlooks life's sea. When I'm tossed, it sends out a light that I might see. And the light that shines in darkness now will safely lead us home. If it wasn't for the lighthouse, my ship would be no more. It seems that everybody about us says, tear that old lighthouse down. The big ships just don't pass this way anymore. So there's no use of it standing around. Then my mind goes back to that one dark, stormy night when just in time I saw the light. Yes. Adventist World Radio. The Voice of Hope. Radio Feo Fanantenana. Narahanao teo ny fandaharana novokarin'ny Feo Fanantenana amin'ny teny malagasy izay azonao averina sy alaina maimaimpoana amin'ny alalan'ny YouTube, Facebook, Feo Fanantenana. Mirary 24 ora finaritra ho anao ny AWR.